Fidel Jesus dia. Injinja ina berkan. Fidel Jesus. Enoi ni feo. Fidel ni fiane na mata kisai. Kia nao Jesus ani fanten sara e shikapeji. Sinisi ni afana ani Jesus ni fiane nao. Kaneva diakini huvunzena dia nao. Kama manake na aji. Mireshka ari ya melani fabaka. Fani hani banal shamalini. Isambe na shikrehecha. Ihani tena na malche zai moshko chama ni tela kunsara ushurata ni makiu. Ni tuku faha ereka me fulu. Ni amini faha enam ni fulu. Kacha ni faha efcha ande ni fulu. Amane na Jesus. Fatahame ni iyo na nu ana uraku iti tabana eti. Pak ni ang ijumatin ka mefetka enyang sena ish. Izay ni ansu ni naman ikaw na ure. Efa ni suka na dami na ure ni sakay. Ne vaksinan hiyan ialabeo. Efa na naufeo fishaw na isakay. Ne vaksi ni teha kacha ialabeo. Fatungkat sauna, sinihina na ni sutru, kahuli ni una, mana na dimuniris. Tungkat ni sana una, nihina na sinisutru kusha, kahuli una, indo una fatra bitia hana na sutru divai. Sakay sini panguhi hecha, sini panuta. Fani fahemena, dia amarin ni asel. Ari kami nizani, dia van kene maafin ni kanane Israel na lawan ni angka mahuan ni asel di begish. Sa triyan sini bebe ere, kananaw we, luza na reo ni Corazina, luza na reo ni Betsaida, faraha batay tiro si siluna, nu natao ni asal ikbeza ay natao tewa mga relo. Ihu eva ni beba kahega at tama ni laba fishawan na siri babin na irin. Falasay ko na relo, fahumura-mura kukua niyo amin kiru sisino siduna, amin amin fitsarana, nuni ang labi. Ariyan na relo may kaparanang asana siya atali andan cavalo yelao. Ete hatani ani fiayan sikita yelare. Para batani seduma dudatau ni asali beza datau teo amanare. Yehu naharja ambaraka andru ani ishi. Palasai pamanare. Kamura kukua niya amen tani seduma amnyam fitsabala. Itu ang labi. Rina yung masalo, mga nasinanaya ni Faha Marina na, ni kinanawan ni Faha Marina na. Amen. Kuni abi sika. Nadetsa tabi. Ditena ko dia Pastor Dr. James T.K.M. Ani Amerika ni Cristiano Liberal de Mianzo Highway Pastor G. Aku dari wakil saya, buru-buru saya, Pastor Jim. Itu katanya mereka kasih karma tamu ni valor di situ pun sisi mendapat ribu kenaku. Ada ni awak tamu ni enam sisi mendapat ribu. Era di sana. Karena ini tene Madagaskar kalau aku mau parai di shows masalah Sahara. Zato nishinzado na sampo santia dia atsili dia luha kaya kama umena amsani da leo Jesus anataka kuizaya shukrani rihana na malala wa mtuku wa kifaa kishinda hichi ritu malalo ampianar jahai hanaka aminau ka ni Nampi anaranaw ng piyanat sa taman niya ang fakir.
ang pianari sa hari, tibega kamar na kuwa, sa tiyazanin ng ilayin yung narihetsya, vawasya ni hanay imar na kuwa. Fahida na wereli hani, nutena tupun ni aina, tupun ni famuzena, ari na hari isyo rihetsya isyo. Amen. Rifiamo la malala huam nereo anieni fashual na signifiadana abbiamo la musica c'è Gesù Cristo tutto. Amen. Tua fumba ni umbelna ni pitaha ni tenani tu isai taranaka manaraka Asia bele. Sila mo. Ni tahu eti nam itahan ni tenani tu yare karana ke zaya ni aina tani amban ni colonisation française ere urna isai ni aina tam ni abe ni befa hawa pusha meti am itahan ni tenani tu isahai isai ni aina am isof tu ni show ante hitrini tuan isi ni funtauna dia nahasu anahu karazana taramek hafa tuini kafa misi hulu ni generation X dia tungga ireo ansuina we millennials na gen Y gen Y Dari kuat dari Gen Z, Gen Z. Kami Kenya ini, Gen Z. Setiap tahun amizah ini alfabeta, di sana sika hulu, nani tanura, metuan sumewe generation alpha. Menunggu keindahan setiap kita di alfabeta. Misuko na saya fa, yari tanura dia. iPad kids, na colonials, satia iteda na zanaka kami futur ni coronavirus. Ini tukua, fuban siga umberna ni mana suka zi ni ularecha, kuwa natin ni karasana karanaka iray. Jesus ikuwa, dia narisha kamumba ni taranaka, kama ni futua na ni aina ni tetua mumina. Rensi kizani tara ni teksta. Etua ni andini voluni awa ni teksta uantuani, dia nazaini tupa na nahue fataranaka ino na nu, na nuhawaku ikitaranaki. Fanaona no nataon'i Jesosy izany, tsy mitovy ve isika olombelona eo masony tombontsika. Eny marina tokoa zany. Jesosy anefa dia niresaka eto amin'ny vola firesaka izay amsoina amin'ny teny anglisy hoe asking a rhetorical question. Na amin'ny teny français dia pose une question rhétorique. Nahoana no niresaka an'io fanontaniana io Jesosy. Ino ny antony? Azo lazaina fa sahiry ny saina tokoa Jesosy momba ny olony tamin'izay fotoan'izay. Saroby tsara ny fambehan-javatra tamin'izany fotoan'izany. Efa niasa mafy Andriamanitra miomana ny olombea fidy ahovola handray ny Mesia rehefa tonga ny fotoana mentraka haniraka azy. Nandefa paminany maro izy mba hanazava ny tohatry ny Mesia mba ho afaka mahadala azy rehefa tonga izy eo anatrehany olona. Farany dia tonga ny fotoana mentraka. Kanefa nomena Andriamanitra paminany lehibe farany
kiuma na tsara ny lalina ho an'ny Mesia. Zaho nakanao batisa izany amin'ny varony izany. Kanefa ahoana koa ifandraisana azy tamin'ny vahoaka Israely izany. Maro no ny haino ny felony ary tonga hanray batisa avy aminy. Kanefa maro koa izay milaza fa olona adala izy. Ao koa ireo olona izay nahitahita ny mpanambola, ny mpanankarena be. Tsy tiany zareo ny teny jaona izay nanohitra ny firenena sy ny mpanjakany. Ary tsy tiany mpanjaka ny tena ny jaona nahoatra ny vadiny. No ireo teny ireo dia novenoina ijaona mpanao batisa izay baiko avy amin'ny mpanjaka. Tamin'izay fotoana izay nanumbaka ny asiny Jesus. Zay ny zavatra tamin'ny voalohany ny asiny. Jesus indray mandeha dia nisy olona sasany ny haino ny felony Jesus ary manaraka azy. Fakintsika zany amin'ny Baibolitsika. Kanefa maro kokoa ny isan'ny olona jiosy izay nilaza fa Jesus dia mpisotro divay. Lehilahy izay nihina be ambosika ary mpitia anoto. Ilaza izy ireo fa tsy Mesia izany Jesus izany. Tsy mety. Izany resadresaka izany tokoa no antony nampitahainy Jesus hanolotra manaky ho tahaka ankizy izay mila lao amin'ny antsena, izay miany momba ny zakoana, ary koa izay tsy mety mahita izay eo amin'ny terany. Jesus ny Mesia, Jesus ny tenany. Fantatry Jesus ny maha izy azy. Kanefa mieritseritsy izy raha olona jiosy no mety mahita ny marina momba azy na tsia. Tokony ho tarovina fa tamin'ny voalohany ny toko faha 1:10 Saona mpanao batisa asa dia naniraka ny mpianany hanontany an'i Jesosy hianao ve ilay ho avy sa mbola hafa no andrasiny sika. Hitatsika amin'izany fanontaniana izany satria na dia amin'ny malaza izao mpanao batisa tao amin'ny gadra izy. Sahira ny saina izy koa dia nisalasala indray mandeha momba ny tena maha izy azy an'i Jesus. Ke olombelona izy. Izany tokoa rehavana malala ao amin'ny Kristy. No fanontaniana boavana indrindra hatramin'ny fahiny ka mandraka ankehitriny. Iza moa no heverinao an'i Jesosy. Teny indrindra aminy. Iza moa no heverinao an'i Jesosy. Misy izay mihevitra fa andamony fotsiny izy. Karazana ero ao anatin'ny tantara namboarany mpianany na olon-kafa. Misy izay mety manaiky fa tena olona Jesosy izay nilevana taloka be. Kanefa heverin'izareo fa filosofo fotsiny izy. Tahaka Sokraty na Platone na Jean-Paul Sartre na filosofo hafa na moderne, filosofo moderne.
Au koa ireo izay manaika ni Jesosy ambava. Kanefa tsy tena mino azy. Angamba satria ny fiainany tsy manome toky fa tena mpianatry Jesosy izy. Eny maro ihany ny hevitra momba ani Jesosy anamin'ny olombelona. Na kaloma na mandroaty. Ny zava-dehibe anefa dia tsy ny hevitra miloko hafa momba ani Jesosy, momba le maha izy azy ani Jesosy. Ny zava-dehibe, ny zavatra lehibe indrindra dia inona no heverinao momba ani Jesosy. Ny valiteny momba izany fanontaniana izany dia tsy mety ho miankina amin'ny razanao. Miankina amin'ny razanao. Na ny taranaka misy ianao na X, Y, Z, Alpha, na inona. Fa ny valiny zany dia ao am-pony olona tsirairay avy. Miankina aminao. Na dia marina fa ny tsirairay isam-batona no tsy maintsy manapakevatra na mino ani Jesosy na tsia araka ny direksiona tamin'ny fanahy masina ao amin'ny aza. Dia marina koa fa ny firaisin'ny mpiara-monina misy azy no manampy izany koa na ho tonga blokady ny amin'izany. Miresaka ny vokatry ny fanomporonona ny saina sy fahaizany fihaizany ainina aho izao. Izany no resahana Jesosy eto amin'ny teksta rehefa nilaza izy fa loza no mety hitanga any amin'ny ireo tanàna no lazainy ao amin'ny teksta. Korazai, Zina, Betseda, sy Kapernaum. Tsy tokony ho raisina arabakiteny ireo teny mavesatra samy mafy ireo araka ny hevitra. Tsy fomban'i Jesosy akory ny mitsara milona rehetra noho ny fokony fotsiny. Kanefa ny fokon'olona misy anao mety hanana influence lehibe aminao. Ao amin'ny fiarahamonina dia misy hery manosika na fiezahana mafy handresy lahatra isomoana hanaraka ny fomba ny besy maro. Izany no tsy maintsy hitandremana. Nanavasa soa ny fanasitranana maro teo amin'ireo tanàna ireo Jesosy. Nanambara izy ny fahatongaha ifanjakan'Andriamanitra teo anatsehiny izy. Kanefa ny ankamaroan'ny olona tamin'ny ireny tanàna telo ireny dia nandaha azy. Nandaha Jesosy. Ny ankamaroan'ny olona tao amin'ireo tanàna telo. Izay no loza izay tonga taminy. Tonga Jesosy teo anatrehiny itony ny fitiavana na niotry ny fahasoavana Andriamanitra aminy nanasitrana ny marary tao aminy. Kanefa na dia izay asa dia nanda amin'ny Jesosy izy ireo. Loza aminy izany. Da dia voalaza fa loza no anjara ny tanàna telo izay samy nanda ani Jesosy. Toa Kapernaum no heveriny Jesosy fa ratsy indrindra. Ahoana izany? Kapernaum dia tanàna misy mpanan-karena maro be. Centre commercial io tanàna izay. Any Paris na Washington DC na London
Tupi-tupi. Anu jami dia mirega-rega selalu. Mirega-rega. Keverni fauna manukna lisare. Spesial. Emi jami mirega-rega na tunga azremnanda ani Jesus. Keverni ambamba fa eva na hasu kiaina na samos. Ino dua lain yang Jesus. Sini lain yang kami Jesus. Juga dia. Rihab na malala awan. Kever itu zar awan itu China moderna. Na eti France na lima dela shikara malala na kali tasumia na aiza. Shabatunga utaka iu tanana Kapernoni iu kuha ishike sana jini ba fidiu pianci Jesus yenare azvoriana lipecha kawana teni tanana ijoto tuki jau yenare fakusha midera huawa mnifanza kana ndiamanachi tadiavu lekani tupuhu belumini Raisu mifianya na mabekesaya tuchi Jesusi huwa nao. Kumeni azi mai mkua na huwa nizai manaraka azi. Na isa. Auka hazava amin siket. Fahavana rihavana. Fani luza shine etu amni teksta. Yat sini fitzarana hakani Jesusi huwa nao kani hakuparani. Sia, ni luza zaitunga hawa kuamini ula isainanda Jesusi yetsia ava ni tuku siaku. Ni luza resahini etu dia tungo huas luhuni tuachen. Sachi isainanda ani Jesusi dia mandani fitiawa na kuo. Mandani fianya na mabakisai. Aiza kutia nama kipecha au mabakisai. Au amini ruven isai feno fitiawa sipana shuawa. Sahuwa nata ni garja ni veri fana tenama. Isai tuwe na sisi fitiawa na dia kele azu. Fidil Jesus in ginger in America. Fidil Jesus e noi ne fermiamo. Fidil mi fiane na mata che sai. Tia nau Jesus ani fanta mixare e shikapeci. Sinisi mi afana ani Jesus ni fiane nau. Kaneva bianchini huvunzena dia nau. Kama manake na azi mireshka ari ya nevani fabaka fani hani banauishi izango ya baba ifika sansara ile ndemani kwa chika amjoa disho
Valente pua yang menolak dari saya yang dibuat lainnya, juga yang biasa animat sekarang animat TV, ada kami STP berusaha, ada kami final suam, dan budi ada ambisius orang sains, ada nama semua orang yang apa, biar kami dikembali sini tak Jauh dia biasa tadi anushi boloi invece che danno in marmaro e biasa atane mantenna le ramo fana ya distri ena di anushi tamzai abbiamo fatto delle fortuna la Lorena di STPL Moderni Mantakashikaran, vicino da una kecil, da Yachimu, per non capire la legge di STP, da Pesara, o Rossa Tudiale, vicino da Tudiale, assieme a Befana, Becuca, ci fotografano tornare in Tamo Tanzania. Anche prima di tutto vicino di Maro, che si fa, che vicino da Zai. Era kami besar, ini robo nawis, kaza robo direktur robo ini. Aliau yang cerita di Amerika, di dokterat, dengan hasil dokterat di antara di Filipina, itu di Vermont dengan Kasihar dia, kemudian Filipina seperti di Vermont di Manala, di besar di Alfa, semacam wow ibu, kemudian di Doyen, Paden Tereng baru ini. Jadi kena doyan gula nyara setan Amerika, nyara setan Inggris, di Chicago, di Lutheran Seminary di Chicago. Kemudian dia nampaknya tentang kebenaran. Awalnya misalnya dia nampaknya tukang isi shooting di Sud Americana, di pesta tahun 2000. Saya di FDM, ada di direzione America, mi fanno di Asha, sai non casa pasitura, i vecchi o anni missioneri, sono che ne capire, che invece kan ligo tam zai di Shorata, ya kata ni nam sita Louisiana, ada tahuan kami di negeri Eva Jatau, fali dia Люди там Америка, там не надо через случаи сенат Сирию, а это за власть купита, кари мяса там фигурно мало, а на ваша афакуа, они аша там на члена вы адвокаси, за вещу мало и на члена губернатора американского, они этика, шене Evangeli figurano americana, di fare Zabat, eccetera, eccetera. In genere, di Adi, Ani, Israeli, Palestiniani, eccetera, eccetera. E farete vediamo che ne fa di pastura, si mette pure tre tante che fa si occasione di tutti che la marcia di fagli asi esami, di tutti esami ancora. Hari fale ko ni haino ni korali azo design para si marga sikelo del si korali au e dare di voce pero hari mafnas di terore di natare mafna chukune mananga katero di jai samike kata lima kasikara yang terakhir dia talushi dan refana yang lain bisa dulu, menurut cakalang, dia kira territorial, ada negara kira tadi final tua dia bisa dulu. Kena hal mana kasih Amerika dan Israel. Kamu kain mana cina bisa mahir Israel ini lewat biasa itu, bahkan Israel mahita, abu beri besar di filmnya. Di arifuori di figure programmate assegnate a Franza, alle famiglie di Valverde. Non so che
farafaratsy amin'ny herintaona ohatsan'izao rehefa manao vakansy dia mba mihoatsy any alahady ray ianao miaraka aminay eny. Efa manao rendez-vous amin'ny herintaona.